Mila mama kanitat pisdiana nanisany tafaifamzal ni vao kamalagasy. Tamin'ny taona 1976 no nisiny ririna mamirifiry taka izao farany. Raha ny nambarana isapana mpandinika ny toetry ny andro etsy ampandrinoana. Efa ao anatin'ny fanomanana ny fanadinana bakalorea, ireo mpianatra amin'ny klasy famaranana amin'izao fotoana izao. Anome vana ireo mpanoratra ny hetsika ambom-pionan'ireo mpanoratra ao amin'ny tranombokim-pirenena anosiny 5 Jolay ho avy izao. Ankasitrahana hatrany ianao tompo klasy sy tompo vavy manaraka ny fampalalam-baovao ny KOLO TV sy ny KOLO FM amin'ity hariva ity. Anomboanantsika ny fampalalam-baovao avy hatrany ny mahakasika ny afrobasket U16. Fantatra mantsy ankehitriny fa naharesy tamin'ny samazava 7:70 tamin'ny 7:50 ny ekipa malagasy raha nifanandrina tamin'ny ekipa ny Côte d'Ivoire. Hoentintsika ety hatrany moa ny mahakasika izay. Fa ny lafin'ny politika kosa indray no anohizantsika ny fotoana. Miantso ny senita ny vahoaka malagasy mba hanome ny daty marina anaovana ny fifidiana eto amintsika satria efa mahantra tanteraka isika ankehitriny. Ny namana marijaona no hitondra amintsika ny hamangovangony mahakasika izany. 7:00 ireo mpikambana ao anatin'ny fivondronambe an'ny platsa kovidina filoham-pirenena amin'ny 24 ny volana Jolay ho avy izao. Atreto aloha ho azy ireo dia tsy miova izay daty mpifidianana izay ary mazava ihany koa nefitr'ireo mpilatsaka fidiana amin'izao fotoana izao. Erantsika mahita nefa ny eto Antananarivo renivohitra efa mirotsaka tanteraka ao anatin'izay fampielezan-kevitra izay ireo mpilatsaka fidiana eto Madagasikara ary efa misy ihany koa ny manerana Madagasikara amin'izay fampielezan-kevitra izay. Raha izay no zavatra misy ankehitriny maka izay ity firenena malagasy ity, inona no fepetra ho raisin'ny vahoaka malagasy manoloana indrindra ny toejara misy eto amin'ny tany sy ny firenena? Kaso ndra raha-pirenena satria rahantsika malala ny tsy fankatoavany resa-pirenena ny fitondrana misy amin'izao fotoana izao. Fitondrana moa izay nanomboka fampielezan-kevitra tanytoly ary dia mbola tsy tao anatin'ny fotoana azy, ary ankehitriny izy dia tsy ekena internasionala intsony ny latsaka ao anatin'ny fifidianana, ary izay ny mampikatso ndra raha amin'izao fotoana izao. Ny fanatanterana ny fifidianana 24 ny volana Jolay ho avy izao. Manoloana izany propaganda izany nefa dia efa nanao antso izay ho an'ny mpitandro filaminana dia isaorana izy ireo a fa nanao antso izay ho an'ny karazan'olona samihafa na ny mpahalalàna sy ny grand corps ny syndicat rehetra efa nanaovana antso. Fanorenana hatrany amin'ny fotony no atao a fa izany ihany ny vahaolana eto amin'ity firenena ity a. Mifanipaka tovalalakarona ny rehetra indrindra moa fa ireo mpanao politika ny amin'ny tsy fahafantarana feno sy ny fanerenina ny mpitondra fanjakana amin'ny fametrahana ny daty tena izy sy ho raikitra anaovana ny fifidianana eto Madagasikara. Ary ny fianakaviam-be raisam-pirenena ihany koa etsy ankilany dia manizingizina fa raha toa ka mbola isy izay sakana izay dia tsy ho tanteraka ny sehatra fifidianana izay hokasaina eto Madagasikara na amin'ny endrininina na amin'ny endrininina izany. Ireo mivondrona ho mpilatsaka ho fidiana ho filoham-pirenena dia manaja ny datim-pifidianana ka mbola manohy ny fampielezan-kevitra ataon'izy ireo ankehitriny. Fanadidinina eo amin'ny sarin'ny namana marijaona hatrany. Mifanalavitra be ny elanelana eo amin'ny manankarena sy ny mahantra amin'izao fotoana izao. Ny antony dia tsotra ihany. Tao anatin'izay efa taona nisian'ny tetezamita izay dia samy manao izay saim-patany rehetra. Ao ihany koa ireo milaza fa samy mandeha samy mitady ary izay tsy maharaka dia mandady eo amin'ny raharaham-pirenena. Tena olana nefa ny ankehitriny dia ireo vahoaka malagasy sy ny valala be mandry mihitsy ny amin'ny ankapobeany tsy mahita intsony izay hoan'ny kanio. Ary mazava ho azy fa dia betsaka indray amin'ny ankehitriny ireo mivelona amin'ny hanikotrana maro isan-karazany. Taratry ny fahantrana ihany koa ho an'ny firenena iray ny fisian'ny mpivarotra marobe ao anatin'izay firenena izay. Midika izay fa anisan'izay ihany koa isika eto Madagasikara ka anaovan'izy ireo antso avo ho amin'ny fandraisana andraikitra eo amin'ny fanatanterahana ny fifidianana. Dia manao antso avy zany zay a amin'ilay fifidianana satria izay tena efa vononanao ilay fifidianana mihitsiny, efa manohana an'ilay fifidianana mihitsiny izay ary efa tena efa vonona mihitsy ny vahoaka anao fifidianana satria efa tena amijaly anao an'ilay fifidianana sy amoaka ilay datim-pifidianana satria efa tsy fantatra intsony hoe inona ny tena marina amin'ilay fifidianana eto Madagasikara. Aminay renim-pianakaviana izany a dia manao antso avy mihitsy izay amin'ny senita mba andray andraikitra mba hampafantatra farak'izay aingana ny daty fifidianana anaovana ny fifidianana. Fa izay vahoaka izany efa tena anatin'ny fahantrana tanteraka ny vahoaka rehetrarehetra amin'izao fotoana izao, tsy isaka navaka mihitsiny. Dia izay mahatonga anay tena mangataka
miantso mihitsy izany ny senity mba handray andraikitra anomezana an'ilay daty fifidianana anaovana ny fifidianana. Vaoka ny tompona andraikitra eo amin'izay sehatry ny fifidianana izay ary tokony miana sehatra bebe koa eo amin'ny fanehoan-kevitra maro isan-karazany izy ireo satria dia izy ireo no tompony teny farany amin'ny sehatry ny fifidianana izay izy eto amin'ny tany sy ny firenena. Tamin'ny taona 1950 sy 1970 sy arivo no nisina ririnina mamirifiry tahaka ny amin'izao fotoana izao raha nanambara ny sampana mpaminaviana ny toetry andro etsy ampandrinomby natratratra amin'ny latsaky ny 4 degre mantsy ny maripana ambany indrindra ka tany amin'ny faritra ivakina karatra no nahitana izany raha 5 degre ny ambony indrindra. Raha ny maripana ara-dalàna nefa dia rehefa ririnina dia tokony manodidina ny 10 ka hatramin'ny 20 degre. Ny firafitry ny atmosfera moro no voalaza fa mahatonga izany. Afapana kosa nefa ato anatin'ny telo andro noho ny fivadibadian'ny toetry ny andro. Anomboka rampitso ary tsy farana ratsy ny 5 jolay ho avy izao ny adina ara-panatanjahantena ho an'ny mpanala ny fanadinana bakalorea eto Antananarivo renivohitra. Misy ny fanazavana makasika ny fizarana ny fiantsonana ny convocation ho an'ireo hiatrika izany. Efa nanomboka tamin'ny 20 jona lasa teo ny fizaranan'ny fiantsoana ho an'ny mpianatra hiatrika izay taranjam-panatanjahantena amin'ny baka izay. Nalefa paositra araka ny fandaminana izany fiantsoana izany. Ny convocation izany araka ny voalazako teo dia efa nanomboka nanamboatra azy izay tamin'ny 10 juin 2013 ary ho an'ny izay naka dia nanomboka ny zaray ny alatsinainy 18 alatsinainy 17 talata 18 ary alarobia 19 juin ho an'izay tsy naka teto aminay izany dia tsy maintsy nalefa nay posta izany satria tapitra ny délai ahafahanay mitazona ny lise teto amin'ny lisea dia efa nalefa daholy nanomboka ny alakamisy 20 juin 2013 teo. Izany hoe ireo convocation ireo izany dia efa voaparitaka avokoa izay miisa 9646 na 5 sy 5 sivial. Izay izany ny convocation tsy maintsy naparitakay teto amin'ny centre lycée Jirabearivelo. Mbola misy anefa ny tsinara izay taratasy izay ka mahatonga ny tompona andraikitra nome duplicata ho andro mpianatra mila izany. Mizara centre maromaro moa ireo mpiadina ara-panatanjahantena ireo ka ny série 2 avy amin'ny tapany amin'ny firaisana fahaefatra, ny firaisana fahaenina, ny avanitao sy ampitatafika no iandraiketana ao amin'ny Jirabearivelo. Ho an'ireo izay tsy nahazo izay taratasy fiantsoana izay ara-potoana dia afaka maka izany eny amin'ny kianjany Mahamasina manomboka ny voalohan'ny volana jolay izao ka mitondra saritapaka sy laharana ny soratana anarana izay alaina eny amin'ny ofisin'ny bakalorea. Raha mahakasika ny adina ntsoratra amin'ny bakalorea kosa indray dia efa tena eo ampanomanana ireo mpianatra amin'ny klasy famaranana amin'izao fotoana izao fanadidiana entin'ny Ilda Asinjo. Efa ho vita ny fandaram-pianarana ho an'ireto klasy rise ao amin'ny lise Rabearivelo ireto. Amin'ny ankapobeny, efa ao anatin'ny fanaovana ny famerenana ny ankamaroan'ny mpampianatra. Ireo mpianatra kosa dia efa milaza ho vonona soma tsara hiatrika izay fanadinana bakalorea izay. Ambony ihany koa ny tokonaina. Raha isa manokana aloha dia hitako fa tsisy tsony satria efa izay efa manao suse dia efa mitereto suse izay dia efa milamina ihany. Efa azo lasaina efa tokony hiatrika bakalorea. Ho an'ny mpampianatra, efa ao tsara avokoa na ny fanomanana na ny fahamatoran'ny mpianatra hiatrika ny fanadinana. Tena mazoto be mihitsy ry zareo na dia mangatsiaka aza ny andro. Tena mavitrika manana fahavononana mihitsy. Misy dia misy aloha satria tany ambolohany somary nisatrisatra. Satria hita ihany fa mbola mivarimbariana tany amin'ny klasy de primaire dia zao fantatry ny zareo tsara fa anao fanadinana bakalorea zany tena misy fiezahana be mihitsy. Na dia efa somary malaina aza ny any amin'ny klasy seconde sy première amin'izao faraparan'ny taona izao, ireo mpianatry ny klasy famaranany kosa dia mbola vonona hatrany ary ampian'ny sekolotosika hatrany izany. Orina ny conseil de classe, izany hoe aorina le 19 izany a, dia mbola anao organisation koa izay a anaovana révision générale ho an'ny mpianatra rehetrarehetra tsy akanavaka mba tsy hahatonga azy a roye izany a mandra-pahatonga ny fanadinana bakalorea. Miandra-pahalinana ny atongavan'ny fanadinana noho izany na ny mpianatra na ny mpampianatra.
Matatra tamin'ny 500 sy arivo conteneur ireo azo sarbidy ny voka tsy ara-dalàna nanomboka ny taona 2020 arivo ka hatramin'ny 2020 arivo manohy ny asany anefa manohy hatramin'ny ny asany ary manamafy izany tamin'ny ity taona ity ireo mpikambana 230 mivondrona ao anatin'ny alliance voargasy manohana ny firoboroboan'ny fitrandranana tsy ara-dalàna dia naneho ny hevi ny ity plateforma ity dia ny maharo fanina anay mety zavatra tsy mety amin'ny fampiarana ny lalàna sy amin'ny fampandraisana an-tsara ny vahoaka izany amin'izany fifampitondrana izany ny fanjakana foana no mahefa amin'ny fampiarana ny lalàna sy ny fanaovana ny lalàna fa izay a dia mampitandrina ihany foana hatrany izany akehitriny izany misy olana antsika eo amin'ny fampiarana ny lalàna amin'ny ankapobeany ary indrindraindrindra koa amin'ny fampiarana ny lalàna momba ny asarobidy amin'izao fotoana izao tsy lalàna ihany zany fa efa nisy koa izany karazana hoe paikady a ao amin'le comité de pilotage zay tarihan'ny prime ministre moa amin'izao fotoana izao nefa raha malala moa ny situation politika amin'izao fotoana izao a manahirana amin'ny ny fiaramiasa ny amin'ny présidence ny amin'ny sy ny primatura ka zany zavatra zany tompo dia ararotin'ny olona mpanondrana foana tsy voazao ihany fefa tamin'ny 2009 fefa tamin'ny 2001 rehefa misy izany korotana eto Madagasikara dia manararoatra foana izany ny mpanararoatra manao mijavatra tsy miady eto amin'ny firenena dia tsy amin'ny panorama Andrianarivo moa no namoaka ny tatitry ny fionambe ny alliance voargasy androany mitady lalambaritra amin'ny alalan'ny tontolo manodidina azy nefa tsy manimba ny tontolo iainana efa 20 taona dia izay no tanjon'ny kendreny ny fikambanana l'homme et l'environnement etsy Atsakaviro fanadiziana ny fahaizana manome ny lanjany zavaboary no ilaina mba hahafana mampivoatra ny faripianam-pony eny anivon'ny faritra fitiasan'ny fikambanana l'homme et l'environnement ny fitrandranany zavaboary nefa dia mitsindro hatrany ny tontolo iainana izay no tanjana ampijoro ny fikambanana atrizay 20 taona izay mitady lalambaritra amin'ny alalan'ny tontolo manodidina azy ny fikambanana ny l'homme et l'environnement ny amin'ny resaka fiarovana ny tontolo iainana izay ihany ny atao fa misy misandrahaka marobe ny asany ao anatin'izay ny fiarovana ny tontolo iainana ao ateo misy ny fambolena misy ny fiompiana ao anatiny ao misy ny resaka jono misy ny resaka fizahan-tany misy ny resaka artisanat zany hoe fanaovana tao zavatra marobe dia marobe zany karakaraka ny zava-misy eo toerana ihany no iazahna anaovana anazy zavatra lehibe natao hoe ahoana ny sitomana ny eritreritra ny olona mba hampitoviana indrindraindrindra ny filan'ireo olona ireo ny filan'ny olona sy ny eritreritra ny l'homme et l'environnement sarotra ny fitomboan'ny fanentanany vondron'olo fotony 20 taona lasa izay ny fisian'ny sampana manokana misana ny fanomezan-dajany tontolo iainany anivon'ny fikambanany l'homme et l'environnement no nampivoatra izany ary moa izany ny fanomezan-danjany tontolo iainana tao hatramin'ny zava-maniry manirinyiry ho azy eny ohatra ny dingadingana sy ny radrika sy ny kinina rehetrarehetra reny aoka hoe any amin'ny 100 isaky ny toerana iasana farafahakeliny a ny olona miaradima ny manao an'ireo fanomezan-danja ireo dian'izay zany dia nisy sampanasany manokana mihitsy fanomezan-danja ny tontolo iainana atao amin'ny l'homme et l'environnement atr'izay 20 taona izay dia mahatratra hatramin'ny 300 hektara ny zanakazona ambolena ary misy zaza teo ny mpiasa isaky ny masovoa iray manerana ny nosy volilanina ny mpilalao sy ny mpijery tetsy amin'ny kianja ny toby ratsimandrava io marain'io ny farana androany ny fifaninanana ara-panatanjahantena ny arahany ireo zandary manerana ny madagasikara vaovao nangony ny fabrice tatatsiresy volleyball basketball tsipika nety be ary azakazaka ireo ny taranja ny fananan'ireo zandary tafaray teto mizara ho sokajy taona roa kosa ireo mpifaninana tonga ny lalao ny sokajy zokiny ary ny sokajy zandrina io a dia andraisana anjara nyireo sirgeny anakenina eraha madagasikara io a sy ny sekoly anakiroa dia sekoly ambositra sy ny sekolyny moramanga dia ny aovy amin'ny sega ministera ray zany a dia ny atao amin'ny com miampy ny CFS sy ny FIGN ny fiaramiasan'ny toby ratsimandrava tamin'ny fikambanana advantiste adra no nahataterahana ity hetsika ity ny ady mitsimokaretina sidany loha hevitra ny voizina nandritry ny 100 nanaovana ny lalao advantiste development and relief agency mikasika ny sida io ireo zany a no raha karazana partenaire nanampy anay amin'ny fikarakarana zao lalao zao a
ny anamafisana ny firaisankina eo amin'ny samy zandary ary indrindra mba hikolokoloana ny vatana ny tanjona tamin'izao. Samy voasolo tena teto avokoa ireo sampana avy amin'ny zandary maria rehetra eto Madagasikara. Dia ny loka hozarana izany a dia misy trofea, misy ilay amboara be dia be ho an'ny ekipa voalohany a sy ho an'ny faharoa, zany hoe ny champion sy ny vice-champion, na amin'ny basket io a, na amin'ny volleyball, na amin'ny pétanque. Tompona andraikitra ambony maro avy amin'ny zandary maria ny tonga nanome voninahitra ity lalao ity, isan'ireny ny jeneraly Richard Rafalomanana. Misy ny mpanoratra, misy ny famaritana ny atao hoe mpanoratra ary zava-dehibe ny asa soratra. Izay no hivohitra ao anatin'ny hetsika ambom-piona ny mpanoratra ny zoma ho avy izao fanampanazavana entiny ny andora andrenarisoa. Mandalo fotoatsaratra tokoa ireo mpisehatra amin'ny boky amin'izao fotoana izao. Ny fizorana makany amin'ireo teknolojia vaovao mantsy no an'ny mahalefy lanjan'ny boky ka nitarika fikatonana hatranomboky miisa valo. Ny fahefa mividin'ny olona tsy ampy. Ny ezaka hividy boky a tsy ampy. Ny amaky boky koa aza tsy ampy. Ka fantaniana mipetraka hoe move dika zany tokony iova zany teknika hafa no ampiasaina. De ho ajanona ve ny boky dia hijery cinéma dia ahoana zany any amin'ny internet ve ny lalana? Tsy fantatro. Fantaniana aza apetraka io aramara angamba fantaniana ho apetraka amin'ny tanora. Mbola tsikivy anefa ireo mpanoratra ao amin'ny sinael na ny synergie des acteurs du livre izay mankalaza ny fahafolo taonany. Isany indrindra no antony karakaran'ny hetsika amboi-pionan'ny mpanoratra mba entina hamerenana indray ny zon'ny mpanoratra izay efa voahitsakitsaka amin'izao fotoana izao. Enjana be mihitsy sindrara en droit d'auteur satria ny mora de mora photocopier boky. Le droit d'auteur ange betsaka ny amin'ny mpanoratra. Mpanoratra manoratra boky fa scénariste koa ny mpanoratra. Parolier nahira koa ny mpanoratra. Faharoa izay a ny olana koa misoratra dia ity tsy fikarakara koa ny droit moral. Raha ohatra ny hoe mandray scénario azao alain'ilay scénariste ala izy a avadiny amin'izay itiavana azy. Tsy miera amin'ilay scénariste koa izy fa tonga dia vita fitainy fotsiny eo zavatra hafa no mivoaka dia eo ilay scénariste mangenahena fotsiny. Faritra fampiratiana sy valandresaka moa no hita ao anatin'ny hetsika karakarain'ireo mpanoratra izay hitan'ireo andrarezina toy ny profesora Henri Rainson, Esther Randremamonjy sy ireo maro hafa. Manana ny anjara toerana eo amin'ny sehatry ny fampiroboroboana ny asa soratra ihany koa ireo mpanoratra taty aoriana. Toy izany hitoavana rahalamby mahay, mpanoratra zandry nefa efa manana anarana mipetraka eo amin'ny sehatry ny fanoratana. Ny mombamomba azy entiny namana Nalso Sombiniaina. Mpanolotsaina amin'ny resaka lalàna, mpanao gazety, miandraikitra ny fifandraisana ao amin'ny Akademia Malagasy, mpanoratra sy mpamakafaka ny politika hitoavina rahalamby mahay, ka efa nanomboka ny taona 5 sy 8 arivo izy no namoaka ny asa sorany. Isan'izany ny tableau de science politique novokarina teto amin'ny firenena, Madagascar dans une crise interminable, ary ny comparatif Madagascar Maurice izay natota ny Armatan. Sarotra ny fanotana boky, indrindra fa mahakasika ny resaka politika io ity mpanoratra ity, ka ilaina ihany ny fisian'ny trano fanotana boky manokana ho an'ny resaka politika mba hanamorana ireo asa soratra mahakasika ny politika. Raha ny anahy manokana moa izany a, politika dia vao maika koa sarotra satria ao anatin'ilay boky soratanao amin'izao izany zao a, misy anaran'olona mbola velona, misy mbola mitondra fanjakana, misy mitondra fanjakana teo aloha, dia sarotra be mihitsy ny mitady mpanota boky hoe vonona anoratra ny anarana eo akaiky ny anaranao hoe mamome hevitra satria indraindray izy tena maka position mihitsy maka miteny hoe izao ny hevitra fa tsy voatery hoe fafibe mantsina zany le boky. Fahatezerana sy fampirisihana ny olona ho tonga saina amin'ny fiainana ara-politika mianjady amin'ny firenena miampifamakafakana no saika mandrafitra ny fehikevitra ao anatin'ireo boky no soratany hitoavina rahalamahay. Mila tivaky boky ary mampirisika ny rehetra ho tia boky hatrany moa ny tenany ary indrindra ny fampianarana ireo tanora hamakafaka sy hitady amin'ny alalan'ny boky fa tsy miandro tolora-potsiny. Ny hetsika iarivo movie festival no entiny mpikambana ny tia movie ampivoatra sy ampianina ireo mpiatsehatra ao aminy amin'ny tontolo ny sarimihetsika mandritra ny 3 andro etsy amin'ny CMDLAC. Iarivo movie festival andehany voalohany no entiny fikambanana tia movie nanomboka omaly tetsy amin'ny CMDLAC Analakely anamarinana ny 5 taonany. Tanjo ny fikambanana no ampivoatra ny tontolo ny sarimihetsika eto amintsika. Efa natsapany fivoarana izany izy ireo ka nampivory ireo mpamokatra mpanatontosa
mpilalao ho an'ireo mpankafy ny orona tsara amin'ny alalan'ny hetsika mandritra ny telo andro. Ankoatra izay dia fampiradiana ady hevitra andatabatra boribory, fandefasana orona tsara sy ny konsera anisan'ny endriky ny hetsika ho entin'ny timovihatra amin'ny sabotsy ho avy izao. Sinema malagasy aloha atreto raha mampitatsika zany a, de efa ny fotoana ny sarimihetsika malagasy zany a nanana maizy azy teto amin'izao tontolo izao mihitsy ary, satria tamin'ny taona valo amby valopolo teo ny sinema malagasy a de efa niakatra festival de Cannes, efa nisy tany amin'ny fespakosiny sisa zany, fa nomboka tamin'ny taona sivifolo ka hatramin'ny taona roa arivo somary matimaty ny sinema somary natory. De tamin'ny taona roa arivo nanomboka namokatra indray tsika zany, fa le tamin'izany sary somary mbola tsy manara-penitra hoe izy ny fomba fitenenana zany, fa taty amin'ny nanomboka taty amin'ny roambinifolo sy roa arivo manomboka tsara amin'izay le qualité an'le sary zany, de raha fahitako anazy efa manomboka eo le mihatsara mihatsara ny sinema malagasy amintsika amin'ny teny izao zany. Manana ny fanatsarana ny sary izay dia efa nametraka ny toerany eo amin'ny tontolon'ny sarimihetsika ny timovia. Voataiza eo amin'izay sehatra izay ireo mpikambana ka efa nisy ireo sanganasan'izy ireo na azy ny fankasitrahana mandritra ny fonambe momba ny orona tsary foy telo ambin'ny folo sy roa arivo. Tsara mariana koa fa tamin'ny rencontre de film akory tao amin'ny CCAC tao amin'ny FM moa zany, dia nisy film nataon'ny mpikambana ry atao amin'ny timovia nahazo ny sepetoaryn'ny film animation zany, dia amin'ity festival ity amin'ny soirée de clôture zany a misy film izay nataon'ireo ankizy mpikambana nandritra ny stage natao amin'ny tany amina boîte de production zany ho alefa hojereny vahoaka amin'ny soirée de clôture izay atao amin'ny CMTLAC. Manamarika ny hetsika iarivo movie festival ny fampiradiana misy ny toerana, ireo mpanatontosa vahiny ho tsikaritra ary anisan'izany ny iray mpiany fikambanana i Rajaonarivolo Raymond. Dia iny ihany koa no namana ny fampalalam-baovao tamin'ity hariva ity isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa ny tanabote nanao ny taovolo sy ny tarehy ary ny quad neuf no nampiakanjo mamefotoananao ho amin'ny rampitsy tahaka izao indray veloma toko.